Firenena vanona no ho ataontsika, ho atsangantsika, firenena mendrika, mba manana izany taranaka izany, mba manana an'izany ho avin'ny firenena izany, mba manana an'izany tombontsoa iombonana sy iraisana izany. Tsy firenena voaozona akory tsika sanatriavin'ny vava ka hiaina ao anatin'ny fahantrana. Tsy firenena voaozona akory tsika eto Madagasikara ka hanaiky ny tsindry azo lena lava izao. Tsy firenena voaozona akory firenentsika aty amin'ity nosy malalantsika ity. Dia tonga dia hanaiky fotsiny izay fampitahorana ataon'ireo? Tsy hanao an'izany tsika. Tsy afaka hijery fotsiny hoy aho aminareo izao zava-misy mahazo ny vahoaka malagasy izao tsika. Tsy mijanona ny tolona ary mbola tsy vita ny tolona ataontsika raha tsy mitsangana eto amin'ity firenena malagasy ity ny tena tany tan-dalàna, manaja ny lalàmpanorenana ary indrindra indrindra mijery ny hasin'ny maha olona ny olona ary manaja amin'ny lafiny rehetra mihitsy izany olona izany, maha olombelona ny olombelona. Ny firaisankinantsika anefa no tena takiana sy ilaina amin'izany. Satria ny firaisankina no hery entintsika hanohitra izao zava-misy izao. Izay ilay tonga ilay fitenenana hoe izay mitambatra vato. Tsy manana ny fiandrianam-pirenena ny vahoakantsika amin'izao fotoana izao. Resaka be daholo izany. Ary tsy manana velively mihitsy izany fahalalahana izany, izany indépendance izany isika. Tsy mijanona mihitsy ny tolona ataontsika raha tsy manaja ny lalàmpanorenana isika, manaja ny zo aman-kasin'ny vahoaka malagasy isika ary indrindra indrindra ny lalàmpanorenana. Tsy firenena ny firenena raha tsy manaja an'ireo ny mpitondra. Ary manana ny sakafo ara-dalàna sy hanin-kohanina sahaza azy daholo ny Malagasy. Azo atao tsara mantsy izany. Koa aza kivy ara! Mitrakà, mijoroa, mandroso. Tena mandroso ny diadavintsika, mandroso amin'ny lalana tokony alehiny fa tsy mifampandrosoana indray hoe Madagasikara tsy maintsy, tsy hoe tsy maintsy mandroso izany Madagasikara fa raha fa tsy ny olona no mampandroso azy, raha tsy ny olona mandray anjara, tsika rehetra rehetra tsy afaka ny handroso isika. Ka dia izay ny antsika, hanao fanovana goavana isika ato anatin'ny Tiako Madagasikara, ho hatsaraintsika ny rafitra rehetra. Ny tanjona dia ny hananantsika antoko matanjaka, averiko an, tsy hoe antoko vanona intsony fa antoko matanjaka amin'izay, izany matanjaka izany amin'ny lafiny rehetra. Tsy hihemotra mihitsy isika amin'ny fampitahorana. Tsy hihemotra mihitsy isika amin'ny zavatra fandrebirebena amin'izay vola ataony any. Iarahantsika mahalala tsara anefany. Iarahantsika mahalala tsara fa ao anatin'ny ady amin'ny ratsy isika ka tsy maintsy manana finoana matanjaka, finoana tsy mi tsy mihevaheva, tsy misalasala fa tena manana finoana tena azo raisina ahitana vokatra. Koa dia homba antsika mandrakariva anie Andriamanitra.